Après beaucoup de réflexion, j'ai décidé d'arrêter. Ho an'izay makarokaroka mety mahafantatra an'ity pretra orthodoxe izay antsoina hoe mon père Menas ity. Malaza be izy io amin'ny resaka apologetika, zany hoe amin'ny fiarovana ny finoana katolika sy orthodoxe manoloana an'ireo fanenjehana ataon'ny firongom-piangonana ronolombelona azy. Ko satria moa mitovitovy ihany ny pratika misy eo anivon'ny église katolika sy orthodoxe, donc na dia orthodoxe izy rehefa maheno olona mikritike ny église katolika dia mamaly izy mba hiarovana an'izay fotom-pinoana anankiroa mitovitovy zay dia ny katolika sy orthodoxe. Ny mampalahelo anefa dia nandray fanapahan-kevitra izy ny tsy hanao an'izany asa izany intsony. Inona ary ny antony? Henonareo tsara ny fanazavana. Depuis quelque temps, je suis devenu la cible de nombreuses critiques des protestants, des catholiques et même des orthodoxes de leur part. Pourtant, mon intention n'a jamais été de diviser, mais d'être le frère de tous, le frère de tous les chrétiens. Nandray fanapahan-kevitra ny janona izy satria be loatra ny kritika ny tsikera mahazo azy tatoato zay. Avy amin'ireo protestanta, avy amin'ireo katolika, sy avy amin'ireo pretra namany orthodoxe ihany koa. Ao koa ireo mankalaza azy fa mampisarabazana. Nefa hoy izy ny faniriako dia itory ny fahamarinana mba ahafahantsika miray ao amin'ny Jesosy Kristy. Ankalazain'ny olona ihany koa izy hoe manambony tena sy manambany ny hafa satria misy terme matetika ampiasainy dia ilay hoe élevons les niveaux. Zany hoe ndeha ampiakaritsika ambonimbony ny niveau. Eminareo tsara azy. Troisièmement, quand je parle d'élever le niveau, je ne voulais surtout pas que cela paraisse de l'orgueil. Mbaka n'le mampera manazava hoe tsy fanamboniana tena nge tsy avonavona nge ny dikan'ireny. Fa terme ampiasaiko fotsiny mba hiantsona ny olona hoe omano ny sainareo satria isika hiditra lalandalina amin'ny resaka théologique. Fa ny mpankahalaanao nga te comprendre an'izany, manambony tena ny fiantsony anao, mampisarabazana ny fiantsony anao. Dia amin'ny mahapretra anazy moa zany tsy maintsy manazava sy ny alatsiny izy. Dia eto izy miaika an'izany zavatra zany. Je dois aussi reconnaître que je me suis trompé sur certains points. Il m'est arrivé d'être maladroit dans mes paroles, parfois même agressif. Miaika ho izy fa indraindray mety tafiteny zavatra diso ary any anatin'ny fomba fiteny koa no izy tena hoe agressif manjatsa. Zavatra tokony ho tsapany olona zany hoe io olona io nge tsy mpitory teny tsotra hoe hitory ny evanjely hoe Jesosy Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, mahatsintsana velona ho antsika. Tsy any le mission-le olona fa hoe resaka apologétique. Zany olona miainao anatin'ny environnement d'apologétique zany mitovy amin'ny miaramila anankiray mitondra basy handeha hiady. Tsy hanafosafo anao izy tsy homehy aminao satria misy fahavalo ho vonoiny ao. Ino le fahavalo ho vonoiny ao? Le fampianaran-diso. Ka matetika ny olona apologiste tompoko, que ce soit apologiste de formation ou de conviction, matetika ireo olona reo dia mivatravatra fiteny. Tsy manafosafo anao zany tahaka ny Jesosy Kristy ao anatin'ny evanjely. Mandainga ny kristianina hilaza hoe ny fampiresaka amin'ny farisiana sy mpanoradalàna i Jesosy Kristy ka nanafosafo azy ireo. Pake foana no omeny Kristy azy ireo, taranaka ny mena rana, ry votsa saina, ny démony no rainareo. Fa izy manko pretra tsy afaka mivalapatra loatra dia tsy maintsy ny alatsiny izy satria misy ny antsoina hoe ordre hiérarchique ary zay position mahapretra zay mihitsy no milimité ny ankabetsahan'izy ireo amin'ny fomba fanehoan-kevitra zay tiany ho entina eo anivon'ny fiarahamonina. Si à un moment ou un autre, j'ai pu blesser quelqu'un par mes paroles, je demande sincèrement pardon. Après beaucoup de réflexion, j'ai décidé d'arrêter les émissions consacrées uniquement à l'orthodoxie. Je vais maintenant ouvrir un espace plus large. Un espace où les chrétiens pourront se retrouver. Zay ny voka-dratsiny zay rehefa tsy zakantsika ny tsikera avy amin'ny olombelona. Fa eto koa moa zany amin'ny comprendre anazy satria izy pretra ka izay position zay tsy afaka mampidongizina azy. Nandray fanapahan-kevitra izy araka izany ny hampijanona zany resaka apologétique izany tsony. Tsy hijoro intsony izy hiaro ny fahamarinana ny fampianaran'ny église orthodoxe sy katolika fa ho lasa mpitory-teny tsotra mitovy amin'ny mpitory-teny rehetra hoe Jesosy Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, tsy tokony manao fahotana isika mampandeha nafobe sy ny sisa sy ny sisa. Zany hoe pour moi c'est dommage satria very la mission nahafantarany maro azy amin'ny maha-père Menas azy. Faly ny fahavalo. Ka izao ny hafatra farany napetrany. Je ne veux plus entrer dans des débats de dogmes ou des divisions. Je laisse les spécialistes, les apologètes, le faire. Je vis en retrait du monde, dans le silence et la prière. Je veux simplement venir vous parler de l'évangile du Christ. Je vais vous parler de Jésus qui nous unit. Ce qui nous unit, c'est l'amour du Christ. Tsy resaka mahakasika ny dogma tsono izy manomboka androany raha ohatra ka zany no mampisaraka fa resaka fotsiny mahakasika ny Jesosy zay mampiray antsika. Zay zavatra zay ny tian'olona ataon'ny Romila atao page. Tsy resaka mahakasika ny finoana katolika, ny église katolika, ny finoana hafa fa hoe toreo fotsiny Jesosy resy dia ampy. Za nga didinareo. Nareo angany nametsaka ny mission ato amiko. I Père Menas no resiny olona satria izy tsy afa-manoatra ao anatin'izay position mahapretra zay. Fa za tsy par hasard no mahatoy zao fa matoa za olona adala-pitiavana amin'ny Kristy sy io église io ary manokana ny aiko hanompoako andreo kristianina katolika mbola malemy nefa tsy nahazo antso avy amin'Andriamanitra ho amin'ny laharana mahapretra na amin'ny fiainana maha-religiosy. Tsy par hasard zay zavatra zay fa eto ny plasiko mijanona ho lahika mba ahafahako
miteny zay zavatra eretseretiko fa marina avy amin'Andriamanitra, tsy amin'ny tahotra. Tsy misy hoe mbola hira amin'ny lehibeko za mialohan'ny tenenako an'ity satria za religiosy, satria za pretra diocésiana sy ny sisa. Non, je suis libre comme l'air. Tokana fotsiny ny principeko, ny fitiavana no manosika ahy, ka isoroko lavitra ny vavako ny lahinga. Koa eto aho amizao jour d'anniversaire ny fanaovako vidéo atao pageko zao. Manatitranty aminareo. Raha tsy mety aminareo ny fomba fizarany Romille ny fampianarany ato, bloqué eo ny page na miala moramora fotsiny. Fa na inona ataonareo ato, na iza ianao le hiteny, tsy hampiova ny zavatra ataony Romille ato izany. Fa le nahafantarana ny Romille n taona lasa izay no mbola ahafantaranareo azy amin'ny n taona ho avy koa. Mankasitraka antsika rehetra, tsy hadino lalandava hoe tout chrétien intelligent et sincère est obligatoirement catholique. Pour devenir catholique, il faut être sincère et intelligent, sinon on demeure musulman. Et Caris Bay, ciao ciao.